Tsy ny fahagagana sy io fanasitranana io ny asan'ny Fanahy Masina voalohany fa manova ny olona. Misy lehilahy indray tsy mahay mahita vehivavy. Ohatry ny akoholahy mahita vavy hoa. Ny akoholahy tompoko vao maraina dia efa vaviny ny ao an-tsainy. Ary misy lehilahy ohatry vehivavy foana ny ao anatin'ny sainy. Inona hoe? Vao miresaka dia vehivavy. Io maso dia manara-maso vehivavy foana. Io numéro-n'ny vehivavy rehetra rehetra io dia angatahany daholo. Ary na tonga ato anaty fiangonana aza dia mbola vehivavy foana ny diany ato. Hozy mamanay rehefa nanontaniako. Inona hoa mama mahatonga ny akoholahy io? Rehefa maraina dia izy manao ohatran'izao io. Satria ohatr'izany ny ataon'ny akoholahy sa tsy izany? Velariny ohatr'izao ny tongony, manaraka ny elany. Mihodina kely ohatran'izao ny lohany, kipy maso izay izy. Azonao io anaka ozy. Zesta io ozy. Rehefa mahita akoholahy, akohovavy ny akoholahy. Hodiny kely ny lohany, kipy maso izy. Zesta kely. Tony an'izao dia zay. Hividianako lambahoany ianao. Hividianana inona hoe? Hividianako lambahoany. Dia ohatr'izany mihitsy e. Tsy lehilahy ohatr'izany. Tsy mameta tonga dia miova ny famindran'izy efa mikipy maso. Ha! Ataoko an'izao anao e. Anao, anao izy koa miaraka aminakahy ianao tsy perte. Akoholahy reny e. Akoholahy ao amin'ny Tompo. Akoholahy aiza hoe? Akoholahy ao amin'ny Tompo. Tena tonga ato amin'ny Tompo mihitsy izy fa inona izy? Akoholahy izy. Teteziny daholo io ranabavy rehetra rehetra io. Inona iny e? Satria izany ny akoholahy. Akoholahy nga miaraka amin'ny anankiray izany? Izy eo amin'ny sary dia anankiray vavahana. Eo amasony ilay anankiray izy mbola mipetaka ary koa mipetaka atsy mipetaka atsy mipetaka ary firy amin'izay no manatody. Iza ny rain'ireo rehefa avy eo? Sambako nahita anao nihomehy teo. Raha raha nampihomehy anao zay. Ao zay. Lagnaky. Lagnaky nga. Teneno ny namanao rahalahy. Akolao amin'ny Tompo e. Tsy akolao amin'ny Tompo e. Lazao izy tsy akolao amin'ny Tompo e. Aleo ny Fanahy Masina hiasa amin'izay. Mba hivavaka ny dianao ato. Hanompo an'ny Tompo ny dianao ato. Amen ve? Sasany ange tsy tena hivavaka ny diany e. Iza ny anaran'ilay ranabavy iny rahalahy? Hainao moa iny? Sany. Manarakaraka rehefa andeha hirava. Manontany trano. Aiza ianao no mipetraka? Où habites-tu? Inona ireny azafady? Akolao. Mbola tsy niova satria efa izany ny fiainany hatramin'izay. Ho entiny ato am-piangonana izay kolontsaina izay. Mety mazaka roa, mazaka telo, tsy voninahitra izany ato fa hadalana izany. Aleo mba tsisy akoholahy ato amin'ny Tompo izany e. Aleo mba tsisy akoholahy ato amin'ny Tompo izany. Endasin'ny devoly ihany ny hiafarany. Ny Fanahy Masina rehefa miasa, tsy misy mananatra izany ianao fa miova ho azy. Ary ianao indray no lasa mpananatra rehefa avy eo. Amen. Ao izay. Teneno ny tenanao hiova Fanahy Masina hoe.